Mitra ny tapany faharoa ary isika izay resana ny akony mondial fohifohy fa zao aloha dia iresaka ihany koa isika ny waiza. Ibana kokoa ny tontolon'ny sarimihetsika ao anatin'ny zanam-pandarana waiza satria nomboka rampitso ny fandefasana horonan-tsary eny amin'ny plaza Ampefilo amin'ity farany herinandro ity. Isan'ireo amin'ny sabotsy ny ahitana ny Ozzy, La Grande Évasion sy ny Jurassic World, Fallen Kingdom amin'ny endriny 3D. Ankoatr'izay nefa dia hoentina amintsika ihany koa ny hetsika manaraka izay karakarain'ny Magic Land mitatitra izany. Rindra Tahira sy Zurandretsalama. Avoaka manerana Madagasikara manomboka ny volana Jolay izao ny horonan-tsary malagasy mpanendaka izay vokarin'ny Madagascar Island Pictures. Miavaka kely ny rampy satria indray ny avant-première ny plaza Ampefilo, fotoana izay ahafahan'ireo mpankafy ihany koa hiary hijery ny horonan-tsary voalohany miaraka amin'ireo mpilalao ny tantara sy ireo vahiny manan-kaja nasain'ny mpamokatra. Izay moa mahazatra anay dia misy foana ny avant-première. Ny avant-première dia ny fijerena ny horonan-tsary miaraka amin'ireo mpilalao sy ny olona invitena na ianao koa izay afaky manotrona izy izay manomboka rapitso izy io le 29 juin manomboka amin'ny 4 ao amin'ny plaza complexe Ampefilo. Horonan-tsary isany nanomezan'ny Aimaipy ny tsara indrindra tamin'izy ireo ny mpanendaka. Miangatra any amin'ny fanoratana ny tantara izany hatramin'ny fanatotosana izay naharitra 2 volana teo eo. Zany hoe misy olona voakasika an'izay ao ny mpitandro filaminana zao ny zava-misy. Zany hoe maro moa ny olona miteny efa maninona nareo mitantara zavatra ratsy. Non, ny anay dia fampahafantarana zany hoe formana sensibilisation le izy ampahafantarana ny olona misy zavatra ohatry zao, dia inona ny zavatra tsy maintsy ataonao raha mandeha bus ianao, inona ny zavatra tsy maintsy tokony ataonao rehefa mandeha. Zay zany aloha le zay natonga nananao le izy zany hoe inspiration na aingam-panahy amin'ny malaso ihany hoe ahoana zao ny zavatra mitranga rehefa any ambanivohitra dia rehefa aty andrenivohitra indray dia ahoana. Zay zany ny basen'le izy. Sarotra ny réalisation le satria tsy mitovy amin'ny nanaovana ny horonan-tsary nataonay teo aloha. Raha tany aloha amin'ny toerana mangina anaty ala fa kosa tamin'ity eto amin'ny ville pitsaka olona anao nefa tsy afaka napaka ny hoe anao barrage dia anao an'izao dia aka police betsaka sy ny sisa fa dia natao amin'ilay moyen ananana. Mpilalao horonan-tsary Matiana sy Isany vaovao no notsongaina ilalaon'ny tantara. Isan'ny hita ao anatin'izany Lamta izay mpihira, isan'ireo ihany koa Iratremo izay raha ny mahazatra ny mpankafy horonan-tsary malagasy dia ireo horonan-tsary somary milamina. Misy tantaram-pitiavana ny tena manavana anazy. Tsy Iratremo ny anarako amin'ny tantara ity fa boss. Ka izay no anentanako ny olona zany ny ovakely no fomba ny tantara olona alofika amin'ity fa tsy mitovy amin'ny mahazatra nefa ino koa fa afa-pony be sy maro ny fomba filalaovako ao. Ary eo no ahitana hoe ain'ny olona anankiray ve milalao film milanto, calme na sahala amin'izany sy ny film misy gidragidra. Amin'ny alady izao no andefasana indray ny mpanendaka oriny avant-première rampitso. Isokatra ho an'ny mpijery rehetra ny plaza amin'ny voalohan'ny volana Jolay amin'ny 2 tolakandro sy amin'ny 4 ariva. Manoloana ny mbola mahasarotra ny famokarana horonan-tsary eto amintsika nefa dia nezahana irary. Ny vidim-pidirana 2 alina ariary izany ho an'ny rampitso ary 5 arivo sy 1 alina ariary kosa amin'ny alahady izao. Dia aza mitaraina rehefa mba tonga amin'ny horonan-tsary malagasy fa ny fanohanantsika any an-tokantrano na mijery an'ity vaovao ity dia ny fanohanantsika an'io no ampivoatra ny horonan-tsary malagasy ka afaka mampafantatra ny any ivelany hoe zao ny mba zava-vitanay eto Madagasikara. Antsika io fa tsy anay irery ka ilazantsika hoe business-nareo zany lafo be na hoe ampahantrany gasy tsy izay le izy fa dia hoe ahoana hahatonga famoronana asa vaovao eto Madagasikara. Nilaza ny tsy hamoaka DVD ny mpanendaka ny Aimaipy no ny fatiantoka teraka ireo mbola mpanao osika ho fanapariana ny vokatra manerana ny osika kosa dia iona amin'ny fandefasana izany amin'ireo efitrano izy ireo manomboka amin'ny volana Jolay izao.
mety tsy mahafantatra ianao fa ny olona rehetra rehefa miaso dia bosy ny fetsondralahy misy show ampanaovika anao raha indrindra voalohany ka hatramin'ny farany dia 3 millions d'ariary 3 millions d'ariary tsy haiko zao tsisy drala zao tsisy etoana oizake madame za mandeha makany akazomanga telefonenao madame moramora mitsiseratsiratsy Mosafidina manokana ny plaza Ampefo izy toerana isan'ireo tsara indrindra raha andraisana horonan-tsary sy mamaly ny filan'ireo mpijery indrindra fa ny vokatra malagasy izay reharehany rehetra no alefa eny amin'ny plaza rahateo no ahafahana manjifa ny tapakila amin'ireo andro roa andefasana ny horonan-tsary malagasy mpanendaka. Karakara hetsika ety amin'ny Urban Futsal Galaxy Andraharo ny sabotsy 3 Jiona sy ny voalohan'ny volana Jolay ho avy izao ny Magic Land manomboka amin'ny 7 ora maraina ka hatramin'ny 9 ora hariva izany. Kilalao mahery 7 no miandry ianao eny toerana izay natokana ho an'ny olon-drehetra. Dia manasantsika rehetrarehetra ho avy hiala voly araka aminay ao mike mini misy gonflable trampoline élastique misy ny salle blackout espace café thé offert iarahana amin'ny taf dia misy karazana kilalao be dia be ahafahanareo mahazo loka. Mampanantena etika miavaka ny Magic Land amin'ireo daty ireo vidim-pidirana tokana dia 2 arivo sy 2 alina monja no ahafahanao mandray anjara amin'ireo kilalao rehetra ny tanysaina ireo. Satria moa zany tsika zao misy ny mondial ny football dia misy espace natokanay amin'izay misy ohatra ny concours jeux vidéo FIFA 18 arahana amin'ny machine ahafahanareo mahazo loka misy ihany koa ny jeu vaovao izay noforononay manokana amin'izao coupe du monde zao zany hoe iarahanareo ohatra par groupe les jeux par groupe le izy dia afaka mifaninana zany nareo ohatra manana stade ohatra mifaninana amin'ny zanaka na ohatra miaraka nareo miaraka amin'ny mpinamana zao ohatra nareo tongany dia misy ihany koa ny espace Koh-Lanta moa zany izay fandarana any andafy izy dia resaka ohatra ny hoe fanatanjahantena kely izy nefa fifaninanana ihany koa kanefa ny ao anatin'izany dia ny fafinaretana no tena tanjona ahafahantsika miala voly amin'izao alohan'ny vakansa zao. Aorian'izao dia efa hiomana zady amin'ny fikarakarana ny hetsika Halloween izay fataon'ny isan-taona ny Magic Land. De l'aventure, de l'adrénaline et de l'épouvante vous attendent ce samedi 30 juin chez Plaza. Tahaka ny isan-kerinandro dia manolotra horonan-tsary alefa ho an'ireo mpakafy rehetra hatrany ny Canal 7 vidéo azo vahana kokoa ny ankizy amin'izao famaranana ny volan'ny ankizy izao. Ny sabotsy 3 Jiona mantsy no andefasana ny film d'animation Ozzy la grande évasion. Anomboka amin'ny 10 ora maraina ny fandefasana izany. Tsy ny ankizy irery ihany koa no asaina hijery ity film d'animation ity fa ireo sokajy taona rehetra mankafy ny karazana horonan-tsary tahaka izao. Mirary dia mirary ny fidirana satria dia 2 alina ariary ny sara ny tapakila fidirana. Bienvenue à Blue Creek, le véritable Blue Creek. C'est ta nouvelle maison. J'ai été amené ici par erreur. Désormais, tu seras le numéro 463. Je vais m'évader. Si t'as envie, tu peux venir avec moi. Tantarana alika kely izy io izay anisany hoe niezaka nitsoaka moa zany satria tsy nentin'ny fianakaviana nandeha nanao vakansy izy dia napetraka tamina toerana fametrahana ny alika dia niezaka nitsoaka tao anatin'izay izy. Amarana ny tapakandro faharoan'ny sabotsy izao farany volana Jiona kosa ny Jurassic World ao anatin'ny andiany Fallen Kingdom amin'ny endriny 3D efa nalefa tao amin'ny plaza ity horonan-tsary ity saingy noho ny amaroan'ireo mpakafy mangataka dia averina alefa indray izany. Tsara ny manamarika fa isareo mitahana ny lohalaran'ireo be mpijery indrindra any ivelany ny Fallen Kingdom. Fidirana indroa dia amin'ny 2 ora tolakandro sy amin'ny 4 ora sasany no andefasana ny Jurassic World amin'ny sabotsy izao. C'est quoi cette chose? Ils l'ont créée. C'est la créature la plus dangereuse qui ait jamais existé. Je propose qu'on arrête ce délire. Tanany eo amin'ny londoan'ny laharan'ny box office ity horonan-tsary Jurassic World ity dia hojerentsika en 3D izy amin'ny 2 ora sy amin'ny 4 ora sasany. Ny tapakila nefa ny amin'izay Jurassic World izay dia amin'ny blockbuster azy moa zany dia 2 alina ariary ny olon-dehibe ary 5 arivo sy 2 alina ariary ny tapakila ho an'ireo izay latsaky ny 12 taona.
efa nanomboka omaly ny fivarotana tapakila ho an'ireo horonan-tsary roa samihafa ireo. Mbola azo atao tsara manjifa izany eny amin'ny canal 7 vidéo Ankorondrano na eny koa eny amin'ny plaza Ambefilo mialoha sy amin'ny andro andefasana ny horonan-tsary. Pour réserver vos places, infoline 034 02 407 77. Izay ny horonan-tsary mihetsika hitantsika amin'iny farany herinandro iny fa ivadika kely amin'ny fanatanjahantena isika iresana ny baolina kitra. Izay mazava ho azy ny mondial no maresaka amin'izao fotoana izao anatin'ny vondrona H izay lalao ny hariva teo dia tafiakatra i Colombie rehefa avy nandresa ny Senegal ray ny ohatra no ny hafaran'ny lalao ny fanandrinan'ny Colombie sy Senegal izay. Lalao Japon sy Polona kosa dia resy ray ny ohatra i Japon. Tafiakatra ihany anefa i Japon na izany aza marina fa mitovy ny isa azony Japon sy Senegal saingy ny isan'ny karatra azony rotonta no ny zarana azy ireo efatra ny karatra mavo azony Japon raha toka enina kosa ny any Senegal. Fa omaly ho an'ny andro fahatelo atao anatin'ny vondrona ECF anisan'ny trangan'ny tsinapozina satria dia lavin'ny Korea Atsimo Allemagne ary dia makasikasika an'izay indrindra ny sary ho arahantsika. Towards the near post, bouncing around dangerously. It's up. Lavo ny tompon-daka farany ary tsy tafavoaka vondrona nisy azy. Mitohy hatrany izany fitsanan'ireo tompon-daka farany izay efa nahazo any Espaina ny taona 414, Italia ny taona 14 ary Frantsa ny taona 12. Mila ny tanto fandresena nanoloana ny Korea Atsimo anefa ny Allemand ho tafiakatra ampavalin-dalana. Tsy izay anefa no nitranga fa nondrika teo anatrehan'ny Korea Atsimo tarihan'ny Son tamin'isa roa ohatra ny Rainboot ny taona Nicolas Osil omaly alina. Vokatra izay tena tsy napozy ny mpanaraka ny tontolon'ny baolina kitra. Afalina ny Korea Atsimo taorian'ny nandresen'ny tompon-daka farany na dia efa nintsina koa ary izy ireo raha hafaky hivina tanteraka ho an'ireo Allemand. South Korea, incredible. Too soon. Teo amin'ny lalao ilany kosa dia lavin'ny Suède tamin'isa 3 ohatra ny Meksika ka tena metraka izao filarina manaraka izao amin'ny vondrona F. Suède no voalohany manana isa 9, manaraka azy Meksika izay manana isa 9 ihany koa fa manatomba amin'ny baolina ampidirina. Eo amin'ny larina fahatelo no misy an'ny Korea izay manana isa 3 ary ny farany kosa dia ny Rainboot izay manana isa 3 ihany koa. Teo amin'ny vondrona eo kosa nanamafy ny toerana voalohany ao amin'ny vondrona misy azy ny Brésil rehefa nandresy roa ohatra ny Serbia. Izay baolina matin'ny Paulinho teo amin'ny minitra 9:30 sy Thiago Silva teo amin'ny minitra 12:20. Tetsankilana nanao atsala roa ny Suisse Costa Rica ka nametraka izao filarana izao. Brésil no voalohany manana isa 7, arahan'ny Suisse manana isa 10 ary mamarina filarana kosa ny Costa Rica izay manana isa 2. Ireto kosa ny fandaharam-potoana androany. Amin'ny Timor, Japon ifanandrana amin'ny Pologne, Senegal ifanandrana Colombie, amin'ny Suisse kosa Angleterre ifanandrana amin'ny Belgique ary Panama ifanandrana amin'ny Tunisie. Araka ny hitantsika iny dia ny lalao roa efa vita teo ny lalao roa sy sandrasana zany dia ny an'ny Belgique sy Angleterre ary ny an'ny Tunisie sy Panama. Belgique sy Angleterre izay samy efa fantatra fa ho tafiakatra avokoa miady ny larana voalohany izy ireo anatin'ity lalao ity. Tunisie sy Panama indray kosa dia samy efa tsy misy tafiakatra fa manohy ihany koa ny lalao anatin'izay lalao farany ao anatin'ny groupe misy azy izay. Ny vaovao fa kely indray ary no resantsika. Atao hoe afakely no fahaizana ity olona ity? Izay indrindra tokoa Riza Tahina ho an'ny Cameroun sika atao anatin'ity insolite ity hijery ny tantaram-piainan'ny Janvier. Azo lazaina hoe afakely ny fiainany satria izy no lehilahy voalohany jamba nefa mpisolo vava any Cameroun. Nanomboka teo amin'ny fahatelo taona ny Janvier no nanana olana ara-pahitany. 17 taona kosa ny lehilahy amin'izao fotoana ary vao nahazo ny mari-pahaizana tao amin'ny fakulté momba ny lalàna any Douala. Izay mari-pahaizana anana an'izay araka izany no manokatra ny lalan'ny Janvier eo amin'ny sehatry ny asa
ka nahazo ny andraikitra ao amin'ny lapan'ny fitsarany Cameroun. Efa mpikambany ho lavitry ny mpisolo vava teo ny lehilahy. J'ai eu la volonté de devenir avocat, alors ça a été pour moi une passion jusqu'aujourd'hui. Efa faneriko hatrizay ny ho lasa mpisolo vava ka tsy nataoko sakana na hatratrarana ny tanjoko ny hoe jamba aho. Comme tous les matins, Janvier prend la route du palais de justice. Toy ny fanaony isan-maraina, manainga hamonjy ny lapan'ny fitsarany Janvier, miaraka amin'ny tehana fotsy sy ny kitapo misy ordinateur. Manivatsiva amin'ny fitoanany fifamoivoizana eny ny lehilahy mamonjy ny toeram-piasany. Mbola tsisy raha teo ny foto-drafitr'asa atokana ho an'ny olona manana fahasembanana. Antony iray isan'ny manosika ny Janvier, ilofo kokoa ho mpisolo vava ny olona manan-kile matoa azy. Les droits des personnes handicapées au Cameroun, c'est mbola olana ny fiahinan'ny olona manana fahasembanana eto Cameroun, ary zay no mahatonga anna ho mpisolo vava, hiary manokana ny zon'olombelona, hiary manokana ny zon'ny olona marefo, indrindra ireo manana fahasembanana. Noho ny olana ara-pahitana manjo azy anefa, somary sarotra ho an'ny Janvier ny fahafehezana aingana ny andinin-dalàna rehetra, mba hanampiana azy ho matianina ary fa olana hitan'ny maître de stage ny mampianatra azy tsy anjery ireo andinin-dalàna rehetra tokony voafehy tsara. Mariana fa i Janvier dia sokajina ho isan'ny lehilahy voalohany jamba nefa mpisolo vava eto Cameroun. Izay inona fa ho betsaka ihany ny toasy ao anatin'izay tantara atao hoe mahafinaritra ny aina ny tany Cameroun izay. Ny iverina kely eto an-toerana sika hijery ny toetry ny andro raha ampitso. Tombotsika ny avaratra avy hatrany ny fijerena izay toetry ny andro izay ary ny avaratra izay somary ho sarotsaron'ny rahona rano ny tsikaritra farany ny maripana kosa dia ambony hatrany mafana hatrany ny hoanareo any Savasy dia na any amin'ny faritry Savano mety isy ny orana malefaka ny tapany ariva. Ny faritra aty amin'ny faritany ndrefana indray kosa dia azo atao ihany koa hoe tsara ny andro ho an'ireo izay tsy tia orana, mifandimby ny rahona sy ny masoandro na dia kelikely ihany aza izay rahona izay, ny maripana ihany koa dia ambony ihany araka ireo hitantsika ireo mahatratra 2:30 ho an'ny Sofia sy Betsiboka. Aty amin'ny faritra Atsinanana Analanjorofo aloatra mangoro indraiky kosa araka ireo hitantsika ireo dia ifandimby ihany koa ny rahona sy ny masoandro mety isy ny orana malefaka ho an'ny faritra Analanjorofo, ny maripana kosa 2:20 ho an'ny Analanjorofo ny ambany indrindra. Aty amin'ny aloatra mangoro no azo atao hoe mangatsiaka satria 10 degré ny mangatsiaka indrindra ary 2:20 ny mafana indrindra. Raha ny eto avoatany indray kosa no jerentsika manaraka ety amin'ny faritra Analamanga sy Itasy Ponglava ary Vakinankaratra dia misy ihany koa ny rahona izay somary andrakotra kely ny lanitra ho an'ny rahampitso. Ny maripana dia angatsika ihany koa 10 degré Celsius ny ambany indrindra Analamanga sy Itasy ary ho an'ny Vakinankaratra kosa dia 7 degré Celsius no ambany indrindra. Izay ny amin'ireo faritra ireo anisan'ny faritra hafa ny any amin'ny faritany Fianarantsoatra izay mahita ihany koa ny 10 degré Celsius ny mangatsiaka indrindra ary ny mafana indrindra 20 degré Celsius amin'ny faritra Vadivavy Fitovonany no misy an'izay mafana indrindra 20 izay. Ny any amin'ny faritra Menabe Atsimo Andrefana Nosy Androy dia mafana ary ibalika ny masoandro amin'ny ankapobeny, ny maripana 2:30 no ambony indrindra. Anisan'ny faritra mafana ihany koa ho anareo any amin'ny faritany Toliara iny. Izay ny mahakasika ny toetry ny andro ary rahampitso ary dia izay ihany koa no entsika mamarana ny logité tamin'ity androany ity manome fotoanantsika rehetra rahampitso indray amin'ny fitora sasany toy ny mahazatra. Velomaro tovy klasy.
Telma, safidiko numéro 1 malagasy nanotra ho anao teo. Bijouterie Santia, mividy volamena, manolotra anao ny Logité. Spaghetti Primo, vita amin'ny vary mazava voafantina. Sady vaovao, tsara no tsy mora. Spaghetti Primo, nanolotra anao teo ny Logité. Antitasy tsara be no ampiasaiko, manazava ny endriko sady manala tasy. Tsara be nanolotra anao teo ny Logité. Biscuit crémy, double saveur, double plaisir. Miam dia mitadiny tsara hatrany ary manolotra anao. Total vous a présenté Logité. Chez Total, on en fera toujours plus pour vous. Ankafiziny Logité miaraka amin'ny fromage la vache qui rit. Sady matsiro no mampazoto homana. Ho fafinaretan'ny ankohonanao. Ny shampoing vaovao Velnic dia mampalama sy manalefaka tsara ny volonao. Tsara volo lalandafy miaraka amin'ny Velnic sy ny Logité. Chic de Fabiola, la référence de la mode africaine nanolotra anao teo Logité.